Dia miala tsiny ary a, satria voatery a nanapaka iny ambiance anareo tanora iny a. Tsy hitako ze mampilongilongy anao eo fa efa niteny zao izy hoe bleu ny thème fa inona ndray ny lokon'io volomparasy. Za kosa aloha tena tsy nanam-po mihitsy hoe fotsifotsy ny akanjon'le marié e. Ary dia tena nitovy mihitsy koa kay ny accessoire-nay sy le marié-ko. Tsara be le toriteny nataon'ilay pasitera tany am-piangonana iny, tiako be mihitsy, tonga dia nitondra anjara-panahy ho anah. Fa angaha moa tsy tany amin'ny fasana izy ity? Tsara be le toriteny nataon'ilay ben'ny tanàna iny e. Tsisy mipetraka. Ohatran'ny tsisy mipetraka e. Clé! Izy lesy ny Cléopâtre. Clé ny fiantsoana anazy. Clé firy ty ndry? Bolo! Bolo! Voilà fa afaka mi- fa misy place ray. Oay Bolo! Tsy maninona zany ka eto. Bolo, bolo pix. Tsy maninona. Tsy maninona wa. Dia aiza ny place-nay? Avia kely, amena seza. Ato aty le zaza ray a. Ao dia manao un pour deux fa tsy maninona zany eo buffet zany sakafo be dia be. Safola. Fa sûr nareo fa buffet a? Buffet oa! Public aime ça. Inona e? Zany noana. Tsisy inona intsony e? Bon appétit! Tsy teraka ny olo-mahasoa anao Baby oh Tsy teraka ny olo-mahasoa Mbola tsy teraka ny olo-mahasoa anao. Tegna izy tokana Foana ka tsy zarako amin'olo hafa fa ninao manokana tiako. Aiza e, fa tsy iny ve le antso Beau Martin? Antso Beau Martin na antso Beau Midi tsy raharaha. Zay le jirajira vavy tetsy. Ohatran'ny hoe iza no ni-organiser an'ity mariage ity hono? Hitako le laoka ny ratsy. Cochon de lait, cochon de lait, cochon de lait, tsisy cochon de café nga ka cochon de cacao ohatra. Jereo ty paosiny, jereo ty paosiny. Jereo molamola be, molamola be, io zao molamola be. Aza misy iny. Ia, tsy marina mafy, tena tena mankafy be vidéo anah, tena mahafinaritra le organisation. Za manao j'adore foana. Tena tena Tsara partage. Tsara. Tena nampilera tanana mihitsy ah. Tena tsara. Surtout le ouverture décoration. Na na mijery anao aza dia miramira zay hoe zany ny olona. Hitanareo, Andriamanitra ihany no tsara fa le sakafo koa tsara e. Tsara betsaka ny atao dia eny e rehefa misy an'le carte de carte menu kely. Toy ve zao nampilay anazy? Miaraka amle voninkazo kely. Oui, ah, misy contact raha ohatra hoe tianareo ilay contact dia antsoy fotsiny. Tsara betsaka ny atao. Maharitra na mijery anao avy ato aoriana ary aho dia tara. Zay fa miaraka eo. Bientôt. Iza ry e? L'animateur? Ohatran'ny hoe misy taxe taxe zany, taxi sa inona? Voa taxe zay aho dia tao. Voa taxe le Le vibe-nao iny e, le Le vibe. Feko manaraka rangahy anao antsoina hanao animation ny Nareo animation. angamba tsy selfie kely lesy. Takina takina. Aleo mihitsy alaiko e. Aleo aleo alaiko dia amizay mba any aminareo ny sariko e. Sûr rangahy. Mahafinaritra e. Sûr. Ok zokinay. Fahafahako ity sary ity f'inona ny ilàko. Izaho moa izany dia tsy iza fa i Dadatoa Prosper na afaka antsoinareo ihany koa hoe Tonton Edmond. Rahalahin'i Dadatoa Josoa izay tsy iza tsy akory fa rafozan-dahin'ny vinantony ara-panambadiana avy amin'ny zana-drahalahin'ny zafiny. Zay indray ny olona. Ok zay dadatoa. Dadatoa dadatoa lahy iny dadatoa ny anadahin-dry lahy. Hay moa za ihany za. Aiza ity ny ankizy mety eo? Efa iaraha-mahalala fa ny fotoana miha-mandroso, ny andro miha-maizina, ny tena sy ny fianakaviana saina dia ravi-podiana e! Ao anie izay hoe mba omeo lalana e! Mba tsofy rano izahay andeha, izahay ry taranaka Jao Felix no andeha, mba ianareo kosa irary soa anareo e! Indrindra indrindra ianareo mivady a! Mahavita be amin'ny fiainana, irin'olona fa tsy an'ir'olona, ho ambin-javatra isasarana ianareo mivady e! Miteraha fitolahy, miteraha fitovavy, tsy ho lava kabary tsy akory a! Nahafinaritra ny fizotry ny fandaharam-potoana rehetra. Ho tahian'Andriamanitra tsika rehetra rehetra ary indrindra indrindra ho bonne ambiance ho an'izay mbola hijaly. Mankasitraka tompoko. Mandra-pihaona indray e! Aiza daholo ny akama fa tonga fahiny ny tanàna Mihomakomana fa hilalao eo ry papa e. Azafady tompoko e! Nisy zavatra jiny kely a! Alohan'ny tena andehananay taranak'i Rajao Felix. Hiala Rajao Felix ry ty a! Na mihomakomana fa hilalao.